Ry havana malala, am-pifaliana hatrany azo antsika mihaona toy izao, hihaino ny tenin'Andriamanitra, ny hafatra tsara koa sakafom-panahintsika amin'ity anio ity, ho entintsika mivelona amin'ity toloandro ity. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana, avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Zanaky ny Ray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Talata, 20 janoary 2026. Manjina antsika ny lohahevitra hoe Mahefa ny zavatra rehetra ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza, eny hamehy voninahitra an'Andriamanitra isika. Mihobiha an'i Jehovah ianareo ry olo-marina, fa mendrika ataon'ny olo-mahitsy ny fiderana. Miderà an'i Jehovah amin'ny lokanga, mankalaza azy amin'ny valiha torifolo, mihirà firam-baovao ho azy, mitendre tsara amin'ny feo fifaliana. Fa mahitsy ny tenin'i Jehovah, ary ny asany rehetra dia mahatoky avokoa. Tia fahamarinana sy rariny izy, heniky ny famindram-pon'i Jehovah ny tany. Amen. Jesoa Tompo no miantso, miantso anao mba hiasa ho an'ny firenena. Eto izay rehetra azonao atao, hiantrao rehefa te mahonena. Mila anao hanasoa ho fanilo tokoa, tsy hitarika eo aloha. Mila ny herinao sy ny fitiavanao mba hanariny indray izay tsy mety hatrizay. Jesoa Tompo no miantso, miantso anao hampitraka ireo izay manahy. Tebiteby isan'andro isan'andro izao no mandreraka fo sy fanahy. Mila toky aminao, hazavana vaovao, aza ela ianao. Mitorio teny soa, mampifalifaly fo, Jeso mampianome ilay fiadanam-be. Jesoa Tompo indreto indreto izahay fa manoina ilay antsonao, Ianao no mpitarika tena mahay amin'ny asa kasana atao. Mahavita mazotoa amin'ny asa soa, aza kivy mijoroa. Ho an'ireo namanao no antony havelomanao, sasa-miandry anao, dino sy ndrasanao. Dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, misaotra noho ny andro nomenao anay anio. Midera sy mankalaza ame voninahitra ny anaranao masina izay. Tompo ô, mamindrà fo aminay mpanota mantra ka velao ny helokay. Miasà Fanahy Masina ô, aminay, raha hovakiana sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'aina izay hoentinay mivelona amin'ity anio ity. Dia amin'ny anaran'i Jesoa Kristy ilay Teny tonga nofo no nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Marka. Marka toko fahatelo, andininy fahafito ka hatramin'ny faharoa ambin'ny folo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary Jesoa mba mpianany niala teo ka nankany amin'ny ranomasina. Ary nisy olona maro avy tany Galilia nanaraka azy, ary nisy olona maro koa avy tany Jodia sy Jerosalema sy Edoma sy tany an-dafin'i Jordana ary tamin'ny tany manodidina an'i Tyro sy Sidona, nandre izay zavatra nataony dia nankeo aminy. Ary izy nilaza tamin'ny mpianany mba hanisy sambokely hiandry azy noho ny habetsahan'ny vahoaka, fandrao mifanety aminy ireo. Fa efa nahasitrana olona maro izy, Ka dia nifanety taminy mba hanendry azy izay rehetra nanana aretina. Ary ny fanahy maloto, raha nahita azy, dia niankohoka teo anatrehany ka niantso hoe, Ianao no Zanak'Andriamanitra. Ary nandrara azy mafy izy. Tsy hanao izay hahafantarana azy. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ao aminao ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy, ilay Mpitady, Mpamonjy ny very. Mofon'aina ho antsika anio ka nandrenesintsika teo, Marka toko fahatelo, andininy fahafiry ka 12, tantara milaza nahasitranan'i Jesoa ny olona maro teo amoron'ny ranomasin'i Galilia. Misy eto ny fahefan'i Jesoa Kristy mahasarika olo maro, mahasarika olona maro. Hatramin'ny fahazazany Jesoa no efa nahatalanjona ny olona sy ny mpampianatra maro rehefa mamoaka hevitra. Fony izy tsy hita dia nitady azy ny ray aman-dreny, ka nahita azy teo an-kianjan'ny tempoly teo ampovoan'ny mpampianatra izay talanjona tamin'ny fahalalany sy ny famaliany. Amin'ny fotoana rehetra mihitsy no mahasarika olona ny fahefana satria fahefana mampianatra ny fahamarinana sy mitory ny famonjena. Eto dia olona avy ao amin'ny tanàna maro no tonga nirohotra sy nirodorodo hila vonjy aminy sy handre ny fampianarany izay nitondra fanafahana sy famonjena. Andriana. Ny fahefan'i Jesoa Kristy faharoa eto koa ry havana dia izao, mitondra fanasitranana sy fanafahana. Tsy am-bava fotsiny toy ny an'ny mpikabary mahay izany fahefan'i Jesoa izany, fa fahefana manafaka amin'ny gejan'i Satana sy manasitrana ny aretina maro. Ny fahefan'i Jesoa dia nentina namonjena sy nitondrana vahaolana ho an'ny mila vonjy, na ara-nofo teo amin'ny aretina mangeja azy, na teo amin'ny ara-panahy izay nanafahany olona voagejan'ny fanahy ratsy. Voalaza fa na ny fanahy ratsy aza dia nanaiky ny fahefany, araka ny andininy 11 manao hoe, Ary ny fanahy maloto raha nahita Azy dia niankohoka teo anatrehany ka niantso hoe, Ianao Zanak'Andriamanitra. Maro ankehitriny ry havana, ny dokam-barotra etsy eroa, milaza ho manafaka fanahy maloto, manasitrana, sy ny sisa sy ny sisa. Fitaka avokoa ireny rehetra ireny, fa i Jesoa irery ihany no afaka tena hamonjy antsika, raha sanatria tojo olona toy ny aretina sy ny fangejan'ny fanahy ratsy isika. Saino izany ry havana, raiso ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza ny fisehoan'ny fahefan'i Jesoa, izay mahasarika olo maro, izay mitondra fanasitrana sy fanafanana ihany koa. Vavaka aminao izay ny amin'ny asan'ny Fiangonanao, mitory ny filazantsaranao, miezaka hampandroso izany tokoa. Mitahia izany Tompo. Mivavaka aminao izahay, nanasitrahanareo marary sy hitahianao ireo asa fitsaboana. Ampinoy ireo azo manjo, Tompo ô, vonjeo ireo mahantra sy sahirana, ka tohanonao ireo marefo sy olona. Tompo ô, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara, ny fianarana, dia miarova anay, tahio ny firenenay. Ny vavakay dia ataon'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, izay nampianatra anay ny hivavaka manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, Ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa fotoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Aza matahotra ianao fa momba anao Aho. Ary aza mierikerika foana fa izao n'Andriamanitra Aho. Mampahery anao Aho sady mamonjy anao. Eny, mitantana anao tanan-kavana amin'ny fahamarinako Aho. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.